Miarahaba antsika any an-tokantrano rehetra any an. Miala tsiny raha fariparina kely ny feo fa ohatran'ny tsy dia milamina loatra ny fahasalamana. Fa ilaina ny manome vaovao satria betsaka ny manontany eo amin'ny Facebook, tototra tanteraka message, ny telephone tototra ary eran'ny lalana ny olona misakana ahy daholo izany. Manontany anah manome hevitra izay isaorako dieny izao, isaorako ireo namana rehetra rehetra niantso sy mbola manohy miantso dia io aho io. Humm. Rossy pète les plombs hozy ny gazety nivoaka tamin'ity androany ity. Nipoaka ve ny sarom-bilanin'i Rossy? Tena tsy nipoaka fotsiny fa nirefotra nitapôlaka mihitsy satria zavatra tsy mihoatra ny ça dépasse l'entendement hozy ny vazaha ny zavatra mitranga. Tsy azo asaina eritreretina. Tsy zavatra tsy azo asaina eritreretina mihitsy an, satria ao aminay ny manao ny lalàna. Ny lalàna no voadika voalohany an, tsy mety amiko izany. Za, za olona feno. Za tsy olona violent akory an, fa sao gaga mantsy ny olona hoe mivazavaza be enao. Mivazavaza be satria tsisy micro, tsisy n'inona eny an-tokotany an, mbola tsy nahita mpanao gazety be dia be ohatr'ireny aho. Ary tsy maintsy miteny mafy ianao satria tiako ho henon'ilay tao an-trano ihany koa. Inona moa no tena nahasorena ahy voalohany an? Lasa tsisy fahefana mpanao lalàna sy mpanatanteraka intsony misaraka, séparation du pouvoir izany hoe tsisy intsony. Satria mibaiko avy any amin'ny avy any ambony, indrindra fa avy ao amin'ny présidence, averiko indray mandeha rehefa miteny aho dia tsy olona no resahako. Za zany eto tsy hiresaka an'i président Rajaonarimampianina, tsy hiresaka an'i monsieur Barinjaka, ary indrindra indrindra tsy hiresaka amin'i Rasoa Rahona izay namako akaiky mihitsy. Tsy olona ho any resahako. Fa ny zavatra mitranga dia tsisy izay maha député anay intsony. Satria milatsaka avy any ambony any ny ordre fa vita ny fifidianana fa Madame Christine Razanamahasoa izay lany tamina score diplomatique, tsy diplomatique fa democratique, oui resaka diploma, diplomatie manko avy eo, ary score ara-dalàna tsara, dia efa manomboka mipetraka le izy dia stable le assemblée dia nahazo majorité zany le président le napetraka eo amin'ny fitondrana satria izay no nampifidy an'io. Dia tapitapika aho tsy mety aminay io iza le zahay tsy fantatro fa avereno assemblée nationale ve tompoko atao an'izany ary faharoa za efa noteneniko teto tamin'ny farany za olona kamboty a kamboty reny a le mi-humilier vehivavy sy renim-pianakaviana ohatran'io tsy mety. Omaly ohatra zao dia mbola misy miaramila miditra ao amin'ny birao an'i Madame Christine miaraka amin'ny tompon'andraikitra ao amin'ny assemblée, karazan'ny manome torohevitra zany tsy fatao zany, lehiben'ny assemblée ary magistrat faran'izay ambony, tsy fanao zany. Miala tsiny za tsy manana niniana contre ny tafika fa raha misy ny olona niaro an'io tafika sy ny gendarme io za rery angamba. Na any andafy io miady am gtt any, fiampangana ny tafika hoe manao génocide, miaro ny général Ravalomanana, tsisy sahy niaro azy zany teto, na ny olona tokony hiaro azy ara tsy niaro azy fa rehefa miady izy miady irery anie ireny tamin'ny androny e! Na le fanjakana tokony handray andraikitra raha tamin'ny andro ny tetezamita mba miaro azy rehefa misy action ataony, milentika daholo fa izy irery, ka za tsy mitsikera ny force de l'ordre mihitsy. Ny tena faran'izay nahasorena ahy dia tsy mahazo idirana ato amin'ny assemblée. Nefa hoe misokatra ho an'ny besinimaro amin'ny maha fivoriana azon'ny besinimaro atrehana azy. Tany demokratika tsy azo atao an'izany satria ve ianao matahotra sao dia sanatria ilay olona hisioka, ny olona anie tsy adala e. Fa misy maharary azy ao matoa izy manao an'izany. Ka anjaranao izany ilay mitondra no manao izay tsy hisiahan'ny olona anao fa tsy hoe isaky ny hi-gerer situation ana crise foana ve? Inona le tsy hisiahan'ny olona anao? Ataovy izay zavatra tiany ka tsy aza aza dohifinao zany ny safidiny. Ary eto aho dia miteny za tsy nampiantso olona izany, tsy marina izany. Misy mitsao manko izany tany amin'ny force de l'ordre tany hoe hitondra bandy reo. Za tsy bandy, za tsy lamboty, za olona nianatra, averiko indray mandeha zany. Za manana maitrise, za nianatra, za nianatra hatrany andafy an. Namako marina fa misy, fa nga tsy hoe rehefa olona maintimainty akory na bomanga dia tsy lamboto azafady tompoko. Fa hitondra bandy ry za tsy mitondra bandy zany ao fikambananay ange vehivavy no be dia be ao e. Délégué ny anay mivorianay. Ary zay no nahatonga hoe raha nanao compte rendu aho tsy nanao compte rendu tamin'ny vahoaka tonga dia le be dia be satria za tsy tia mamorimory olona io sy mivadika foana le izy. Fa ny anay ny délégué no mivory. Raha ny omaly ohatra zao dia ireny délégué-ko ireny mpanaraka ahy rehefa manao zavatra ohatran'io aho. Vehivavy no be dia be. Fa misy an reto le jiolahimboto le mercenaires reto. No manely sao mampitahotra fanjakana avy any, dia miantso anao le mpitandro filaminana hoe ah, aleo mba hilamina, aleo mba zao. Dia efa niteny tamin'ireo aho, tsy marina zany. Aza mandany andro miambina an'io nareo fa tsy hanao an'izany izay ary tsy marina izany ary mbola averiko eto indray mandeha izany. Ahoana amin'izay moa no tsy hahasosotra anao rehefa izay ny zavatra mitranga? Izahay mbola nanatitra taratasy tany amin'ny HCC miaraka amin'i Madame Christine. Ara-dalàna ve io aminareo? Ahoana ny fandehany? Raha mivaly io ka miteny ny HCC hoe reo no ara-dalàna, reo no lany. Manaraka izay, izay mpanara-dalàna e! Miandry an'izay ve zay de ho terenao tery vaimanta fotsiny, zay zany tsy mahalala na ara-dalàna le fifidianana na tsia, de madame Christine terenao hanao passation, tsisy taratasy, tsy misy ordre, tsisy ordonnance, tsy ordonnance, tsy misy mba formalité ara-dalàna hoe ah nareo an de tsy hisy tsony, porofoy aminay fa tsy hisy tsony le birao maharitra, zay fotsiny. Ka rehefa tsy afaka manao ny asako aho dia eritrereto fa tsy hisy toerana tokony tsy hitako izay hijanonako ao hanangan-tanana. I Rossy ve nefa mieritreritra hoe izay ny andrasan'ny olona nifidy an'i Rossy an'i Rossy hoe mametraha fialana? Izany hoe rehefa vao tratran'ny obstacle anankiray dia hametra-pialana izany? Ka io tsy obstacle tsotsotra satria ilay mapara koa mahasorena ahy koa. Za te hanisy déclic a, mivoria nareo a. Mapar zany antoko be dia be ho any ao anatiny. Tsy Andry Rajoelina zany Mapar zany, tsy izy irery. Misy antoko be dia be ao. Mivoria nareo oa dia manapaha hevitra fa tsy mety am Rossy a, ty tsy atany tsy amparafara ty. Tsy namanareo aho raha ohatra ka otran'izao ny fandehany. Zay message tiako nampitaina ary tany amin'ny namako ao amin'ny. Satria mahatsapa roso otrany misy tergiversation zany, misy tsy fantatra fisalasalana zany otrany hoe mitavozavoza le mapar. Tsy mitavozavoza izy fa ny olona napetrany no nivadika taminy. Sarotra be ny andeha ho any ambanivohitra hoa, indrindra fa ny député any ambanivohitra reny, député anay any amin'ny faritany, sarotra ho azy niala tany izy député. Majorité ny azony sy mpanohana, tonga ato amin'ny assemblée izy a, lasa ho lasa mpanohitra tampoka dia hiverina any izy teny ha tsy mpanohitra indray tsika. Ny fototr'izay problème izay io rehetra rehetra io. Ka ao am-pony izy mapar tanteraka mihitsy fa hoe inona no lazaiko amin'ny olona any? Inona no lazaiko amin'ny olona nampifidianako an'ilay rangahy ty? Izany anie zavatra zava-doza anie izany. Ka izany hoe tsy afa-manoatra ihany anie ilay mapar Rossy, inona ary no ataony araka ny tenin'ny gazety izay hoe impuissant izany ilay mapar eo alohan'ilay. Dia mitenena hoe tsy haninona tsy haninona izay raha ohatra ka tsy haninona tsy haninona na mitenena hoe izay mbola anao fa inona ilay atao? Izay, izay ny toetrako izay. Ireny nataoko omaly ireny ary fananiko ireny za tsy hoe tsy mahatana fo hoe zao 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 fa tsy maintsy manahavary ianao a rehefa ohatra ka situation désespérée. Misy Tena mahita mihitsy ianao hoe désespérée zao situation zao. Zava-doza izao satria be loatra ny olona tsy faly nefa manohy mankany amle Tsika ohatran'ny hoe pensée unique ihany le fitondrana zany hoe tohiza na nasiahan'ny olona izy na ataon'ny olona tsy raharahany fa Ny mizotra tale mankany ihany izy. an-kabinetran'ny fiadiana ny Repoblika no tenenao teo moa ny anarany, Andriamatoa Henri Rabanjaka, nefa niteny mihitsy hoe mandà mihitsy hoe tsy misy pensée unique izany izao hoe demokrasia no natao. Marina fa lany tamin'ny 111 111 111 ilay filohan'ny Antenimierampirenena vaovao fa izay ary no safidin'ny olona ko atao akory. Ah zay, dia sovietika izany, fifidianana izany roa no milatsaka, dia mahazo ny iray dia mahazo ny iray dia misy tsy manana, voilà, misy tsy milaza ny heviny, fa plebiscite no fiantso an'io, ny sovietika manao an'izany hoe olona iray ihany, dia à l'unanimité dia Jao Jean lany à l'unanimité, izany pensée unique. Eto aho dia mitodika manokana amin'ireo député namako, za tsy niteny ratsy anareo mihitsy ary tsy hiteny ratsy anareo, fantatro tsara ny problème mahazo anareo an. Fa ny denoncer-ko tsy ny assemblée hamatrano azy, tsy le institution, fa le fidiran'ny olona mitondra vola amin'ny sakôsy de mizara na miditra anaty birao mandeha manorokoroka ny olona lany etsetra ny olona mitondra vola, tsy mety zany, ataovy any an-tranonareo any, aza entina ato amin'ny assemblée fa masina ity tanàna ity. Zay zany ny ahy ny alaheloko a. Ary io ataoko io fananiko tsy hoe tsy mahataty choc rose za na efa tsisy ze tsy hitako na exil na nenjehana président na nenjehana miaramila na fa izao za madio. Tadiavinareo ze dossier tadiavinareo ka ampitahory aho fa tsisy tsy naka tao na ny ariary ary. Ka zay no mety hoe za zao te hiteny an'izay hoe Rossy tsy manana an'izay fahasahiana izay satria Rossy mety hoe tsy manana ninininona afenina na hoe tsisy casserole mety renena zany fa le hafa zany matahotra araka ny resaka mandeha hoe bon ohatrany hoe le vice président an'i Fianarantsoa teo aloha nanao passation zao satria hoe tratrana contrainte izy, ampitahorina izy hoe mety hanaovana dossier, zany hoe ny olona ohatran'i Rossy zany manana chance satria mety hoe tsisy zavatra atahorana fa ny hafa mety tsy hanana an'izay fahasahian'i Rossy zay noho ny antony maro samihafa, mamelom-bady aman-janaka e, sy ny sisa sy ny sisa. Za aloha zany tsy hiditra amin'iny satria zao fanjakana ve de handany andro hitady dossier sur les 140 firy député izay tokony hiara-hiasa aminy nefa ny zavatra miandry azy zava-doza. Ny dahalo ary manafika miaramila, mitsoaka miaramila e. Vola mitontongana. Ny olona mponina amin'ny tanàna anankiray efa manomboka miafina, ny olona mipoaka ny any amin'ny université any Ankatso, mipoaka ny université any Mahajanga. Ho avy ireo fitakiana rehetrarehetra an'ireo olona nampanantena an'ireo satria tsika ange nampanantena olona e. Fa rehefa tonga ilay fanjakana dia alamina ny amin'ny paramedy, alamina ny mpiasam-panjakana. Olo tsy gaigy ireo ireo miandry a. Zany no andanianao andro dia asehonao vahoaka le fampisehoana ao Tsimbazaza fa zavatra mahamenatra. Maninona raha le fampandrosoana sy le za nge hiasa ny alehako tao dia te hiasa mafy aho ho an'ity tanàna rery ity ary averiko eto koa za tsy député any ambany tanàna rery fa député any quatrième arrondissement eto ange misy député de Madagascar député de Madagascar ary hitety faritany aho ary mitety faritany aho ary manao ny asako any amin'ny faritany dia mitatitra aty amin'ny mpanatanteraka na mitsikera asanay ny mitsikera asako zany no nataoko maly mitsikera amin'ny fomba fiteniko fa tsy mety ny pensée unique. Ray zay. Ary mbola hitohy io raha ohatra ka tsisy olona manao ohatran'ireny satria raha fa tsy matahotra mihitsy le olona le manao azy de mi se sentir ohatran'ny superman izy hoe tsisy mi-reagir mihitsy. De ny ahy zany tsy Rossy rery no tokony hanao an'izay fa raha za rery no avelanareo hanao an'io tsy vitako fa hiverina any tany an'le base-ko ako. Mety aminareo ve zao zavatra zao? Azonareo ve ny fandresa? Tsy azony. Zany moa zany cinéma zany fa tsy azony e. Efa fantatra anie zany no havalin'ilay olona. Ka raha miteny le olona hoe zay tsy manaiky anao hiala tao a, ataoko ihany le izy fa miteny aminy aho fa tsy manana moyen hiarovana azy intsony aho satria le député rehetra rehetra manangan-tanana fotsiny ny 111 zany anie zava-doza anie zany e. N'inon'inona zany atao koa raha tonga eo zany le gouvernement de zay teneno eo zany de atsangan'ireo 111 reo ny tanana. Nefa ny amin'ity indray mitoraka ity zao loi de finance rectificative tokony hodinihina dia ekena fotsiny zany lasa mandeha ho azy io. Lasa facteur zany sisa le Assemblée nationale. Zany fifidiananao zany intsony fa tonga de alefaso ny Ka zay no tena dangereux ne Rossy amina resaka hoe fanjakana démocratique satria tsisy contre pouvoir intsony. Zay fotsiny no teneniko omaly amin'ny fomba fiteniko azy. Raha tsy nanao ohatran'ireny aho dia mitovy amin'ireo député namako ireo ihany aho, fantany ny marina, any am-pony any izy mitovy amin'ny hevitro fa tsy sahy miteny izy satria isaky ny miteny ianao dia hisy hampitahotra, isaky fomba fitondrana any amin'ny tany misy jadona ny fampitahorana olona na moralement na amina resaka poursuite judiciaire, tsy natao hanao an'izany ny fitsarana, tsy natao hanao an'izany ny polisy. Hoe mbola tsy meloka le olona de ndana tadavo daholo eh de tandremo elah mitandremo zany tsy mety zany za miangavy antanandroa ataovy ny fampandrosoana fa aleo ry iray samy mifampikitikitika eo nge any anaty patalohan'ny retraretra any nge misy tasy kely daholo e na faran'izay madio ohatry ny inona ary ianao misy foana any iza no tsy mba nandeha kely indray andro mba nangataka service ty lesy mba ataovy ah ty lesy de aty Efa corruption anie zany e, ka raha izany ohatra no tadiavina mahita e. Fa miangavy antanandroa aleo le député rehetra ary ny alehako ao an, ny itenenako an dia ho an'ireo rehetra rehetra ireo. Ho tsaroanareo ity teniko ity indray andro fa androany ianao dokadokafan'le olona dia mamely namana fa rahampitso ianao cible manaraka eo rehefa tsy ho d'accord amin'ny raharaham-pirenena ianao. Ka zay mihitsy le olona tsika eto Madagasikara Rossy ahoana ny ilana amizay fa manjary lasa faribolana vetaveta ozy cercle vicieux mihitsy le zavatra. Ka miantso aho za io andeha hitety an'ireo olo maventy ireo, efa naka rendez-vous amin'ny olo maventy rehetra aho any amin'ny Ratsiraka, ho any amin'ny Monseigneur, ho any amin'ny ambassade ary zay no tenenako an'le le namako ato amin'ny Mapar zany, omany ny taratasy soratanareo fa andeha hitety an'ireo aho. Nareo mandeha mivory a, za andeha hampaneno lakolosy mba hifampizarana Zay mihitsy saika anontaniako hoe inona le mouvement lakolosy tian'i Rossy initier io. Horesahantsika iny rehefa avy eo satria efa misy mitady hanodina sahady a. Fa alohan'izay zavatra rehetra izay aloha, anontany ny base-ko aho, mbola ao aorianako ve nareo fa zao no mitranga eny. Zany hoe mila caution le Zay olona. Fa raha za rery fotsiny zay io Rosy fa mitabataba, ary za manana impression fa tsy fantatry reto olona manao an'ity zavatra ity hoe misy olona nge zay nge fidim-bahoaka nitovy amin'ny filoham-pirenena e, zay nge Marina zay hoe voafidy. Le adino zany le hoe misy vahoaka nge ao ambadiky le député, fa tsy hoe izy Io 49 député fotsiny. amerdinao io nge, ny olona any aminy, ny olona mifidy azy a, niara-nifidina tamin'ny filoham-pirenena. Raha midoboka io, midoboka ny filoham-pirenena e. Raha iandro nanaovana an'io, raha député tsy ara-dalàna io, tsy ara-dalàna hatrany ambony any a. Ka raha tsy averina ny lakolosy, de avereno ny lakile raha ohatra ka, na avereno ny lakolosy na atao ty ny lakile. Zay ny fandehany aty ambany tanàna ity. Ka izao le mouvement lakolosy de tsotra: hitety an'ity tanàna ity a, hivelona lakolosy a, de zay mitovy hevitra avy manaraha, fa mbola tsy hanomboka aloha fa anontany heviny a, raha d'accord izy na tsy. Antany hevitry ny eo amin'ny boriboritany faefatra. Ah, zay indrindra teto ny nalany ady aloha, anontany heviny sao de mba tsy d'accord izy, sao de izy miteny hoe mety aminay io. Zao manko ny zavatra nitranga: raha mivory zay, de natao fivoriana, tonga de niazakazahana be, de tonga de tapitra, de tonga de nisy olona vaovao lany zay tsy afaka nanao tatitra akory hoe zao ny zava-mitranga ao a. Asa raha azonao le démarche citoyenne ao ataoko a. Ahoana ny resahako anao tatitra? Ahoana ny tateran'ireo solombavambahoaka ireo any aminy aloha? Ndana daholo aloha mody, de tahatarao amin'ny olona indray zany hoe de ozy nareo angamba hoe any jery télé izy, misy tany tsy tonga télé. Mazava be. Misy tany tsy tonga ny Sady misy olona tsy mahita télé RNM. koa e. Tompoko, tsy tsika tapoka no miaraka amin'ny filoham-pirenena nampividianako anareo, fa olo-kafa. Tompoko, tsy le mampara anao contre pouvoir na mba hiresaka aminy na hicontrôle ny exécutif atsony ny ao, fa mbola zareo le miaraka amin'ny filoham-pirenena zay atsika, fa tsy atsika tapoka no tsy ny antony tsy fantatra. Aza hatram'izao zany tsy fantatra hoe maninona le mampara ny tsy tian'ny filoham-pirenena. Tsy azoko mihitsy tena, sady malahelo any, tsy azoko. Asa tsy mahay politika angamba. Ny any tena saika antaniko Rosy hoe sao de ohatrany hoe fa enjana loatra le fiteny hoe makany amina pensée unique tsika. Inona no tena mahatonga Rosy miteny am'izany? Ah, tena mankano a, satria misy olona zany afaka mibaiko ny assemblée ray manontolo fa ity ny ataonareo, de zay rehetrarehetra manaiky an'izay a, pour des raisons hoe sahirana hiteny an'izany any amin'ny fidy, satria contradictoire le izy. Faharoa, misy vola be. Za mieritreritra fa mety tena any amin'ny international any mihitsy ny efa miditra amin'ity raharaha ty, satria faran'izay zokony le pression a, ary matoa olo lehibe ohatr'izao zay manko azo lazaina hoe zandry olona ihany. Marina fa nandalo tamina formation faran'izay enjana za, efa conseiller na président de République anie azadina za, efa conseiller président de République za, membre ny International socialiste, haiko za mahay politique. Mialatsiny fa misy manoratra matsy ato Facebook ato efa fantatra fa tsy ho zakany, fa hira no hain'io. Za tena nanao politique hatramin'izay mihitsy. Za membre ny Parti socialiste frantsay, teneniko zany, ary nedivako tany resaka momba ny Madagasikara ny nidirako tao. Ino ny tianareo midikiditra lava ty aminay ty? Azadino fa Laurent Fabius anie ka isany any Morondava ny antondrarahany isaky ny manao vakansy. Laurent Fabius io mahafantatra amin'ny Morondava. Ministre des Affaires étrangères frantsay. Ya, za mpinamana amin'io amin'ny section misy any Issoudun any Frantsa. Zay isan'ny nampandany tsy nitovy tamin'ny socialiste rehetra tamin'izany andro. Entiko ilazana fotsiny hoe tsy olon'olom-poana no fidinareo eto amin'ny quatrième, fa Sady efa nilomano tao amin'ny lafiny politika. Lomana any Amerika namako Harry Belafonte zany, niaraka tamin'ny Kennedy zany nanangany corps de la paix. Corps de la paix io izy namorona zany, namako fandray amiko amin'ny telefona. Ka tsika aza mifampisozy aloha hoe ay, satria rasta io nampitendry. Fampisozy e, sous-estimé zany dika le fampisozy. Zay le. Koa fitenin'ny tanora e. Ka izao mitady solution ah io, anao électrochoc ho an'ny mapara. Inona ny tianareo atao? Ataoko hoe nareo a, satria raha ny tena marina, za indépendant ihany no niditra tao amin'ny mapara hakana Antananarivo, satria enjana be ny arrondissement misy ahy, natanjaka be zany Ravalomanana zany teto amin'ny quatrième. Président ny République tamin'ny androny mihitsy no niresaka tamiko ka aza manao indépendant zany, fa inona no ataonao rery eo? Andao hiaraka aminay tao aho. Nametraka condition. Inona le condition? Ahoana ny anasoavana an'ity vahoaka mahantra keliko eto amin'ny quatrième ity? Zao aho zany tsy manana an'le moyen akory. Entina hanasoavana an'le vahoaka satria za mihitsy no tsy azoazon'le olona. Désemparé zany io Rosy io. Désemparé. Za zany raha andeha hangataka service any amin'zareo mba omeo taratasy fa de longolongo no hitako. Satria hoe tia mamparitra ohatran'ny manohitra fa hafa zany ohatran'ny. Ah, fa hafa be. Zay misy hoe mipoitra zay de miavonavona be le olona no ndray zany hoe député. Aza zany jerena sy ny tsy fitiavanao azy. Fa le vahoaka ao aorianan'i Rosy ein. Ka hitady solution fa tsy hiady aman'olona averiko zay. Hitety an'ireo rehetra rehetra ireo aho dia hiteny an'izay satria mety mety tsisy niteny mafy angamba fa niteny mora. Te hamono société civile aiza ny chef afi mitenena aiza magistrat miantso anareo magistrat rehetra rehetra ireo fa magistrat faran'ze tsotra sy hendry indrindra no voakitikitika ary miantso ny reny rehetra rehetra mba hi-reagir satria tsy adim-boto ty tompoko. Za tsy hitarika olona hidina any an-dalambe zany, matokisa nareo force de l'ordre reo. Ka antsoina atao inona ary ireo olona ireo? Antsoina hi-reagir. Manorata taratasy mitenena amin'ny sehatra misy anareo na any am-piangonana, miresaha any an-tokantrano tsirairay. Hoe tsy mety ilay Tsy mety izao, tsy mety izao. Izany hoe karazana mouvement citoyen ilay mouvement lakolosy tian'i Rossy ho hetsehana? Izay. Ary symbole ilay lakolosy ary mety mihitsy satria fomba fiteny manko izany. Rehefa io lakolosy io maneno an, na misy dahalo manafika io, Na misy loza izay anatin'ilay tanàna. Ka tena nety dia nety ilay lakolosy ary mifanindrana amin'ilay lakile. Ny lakile any amin'ny executif, ny lakolosy tokony ato amin'ny. Ao aminareo mpanao lalàna. Mpanao lalàna. Ny ahy manko Rossy izao no tena tiako anontaniana. Ity izany ohatran'ny hoe adihevitra ifotony tena tiako apetraka amin'i Rossy. Ianao ihany teo no efa niteny hoe ohatran'ny tsy miheno ange ilay mpitondra fanjakana e! Ka inona no fanantenana azo apetraka na hihetsika na hanao mouvement lakolosy toy inona isika? Ahoana ny ahafahana mino hoe hihaino ilay fitondram-panjakana? Misy zava-doza ange eo, misy glissement mankany amina pensée unique mety hitranga sy ny sisa, izany tsy maintsy amboarina izany, fa raha miteny an'izany ianao dia ohatran'ny hoe mpanohitra Rossy, ohatran'ny hoe manoa riny Rossy, ohatran'ny hoe voly manoa randrany Rossy, ohatran'ny hoe Rossy izany no tena araka ny teny hoe ianao izany no tena miseho vavy eto amin'ity tanàna ity raha miteny an'izany fa tsy hanaiky an'izany ilay mpitondra fanjakana. Le mpitondra fanjakana zany efa tsy problemako tsony fa za ato amin'ny mpanao lalàna de miteny aho fa misy zava-doza satria tsy tsy libre ny tanan'le mpanao lalàna anakiroa fa na izy manana contrainte materiel mahantra loatra le député de azon'ny olona anaovana corruption. Mbola averiko indray mandeha, tsy manana niniana contre ny député, tsy mbola naheno ahy nareo teto nanaratsy n'iza n'iza aloha, fa mbola ho avy zany. Amin'izao aloha, miady ho anay rehetra, na mpomba an'iza na mpomba an'iza, matoa ianao tonga ao lanim-bahoaka. Ialako tsiny raha tsy azon'ny sasany zay, za tsy nanompa an'iza n'iza fa rehefa miteny aho hoe pourri, Le système no resahako, fomba fitenin'ny lehilahy Zarazafiarison manko zay hoe systémique io raha mino izy. Fa ny zavatra tiako atao zao zany an dia miala ny hoe Mapar sy HVM, tsy zany ny problème zao, tsy zany intsony. Rajoelina sy Ravalomanana, tsy izany intsony ny problème zao. Za moa miezaka tsy hanonona ny anarana na Rajoelina ary Ravalomanana mihitsy e, io nge mbola misy vola avy any ivelany ihany io e, vola be io e, misy tanana io e, ary zay no nampitandremako tamin'ny niteny indray mandeha hoe ireo député zay azo lalaovinareo ireo ihany ny hivadika aminao. Ny olako mantsy zao dia ity, raha ohatra zany hanao meeting zao ka hanao pétition hoe tsy mety io dia azo samborina na député aza, be dia be manko nareo niantso ahy hoe aza miala ianao Rossy, aza miala fa ao ianao voaaro. Le zavatra nefa tsy mety dia hidina zany aty ambany tanàna ohatra zany, mbola tsy atao zay fa mamelona lakolosy fa no ataoko, midina zany aho dia misy décret navoakan'ny fanjakana ao fa raha mamorivory olona ianao ka manao pétition ka hoentina amin'ny assemblée dia azo samborina, tsy azoko ekena zany. Nefa ny en tête ny règlement intérieur anay dia misoratra ao zay, natolotry ny PMP zay. Ahoa, iza ny député tokony hanaiky an'izany? Dia rehefa nalefa ilay izy hoe ah alao ao aloha fa azontsika sorona io rehefa avy eo. Aza mandray ny zanak'Andriamanitra ho ganagana dina ma. Ka zay manko Rossy no tiako tenenina hoe, Rossy manko miteny hoe tsy manana casserole, tsisy dossier sy ny sisa dia tsy matahotra. Fa za zany te hametraka ihany hoe tandremo ne Rossy fa ny zavatra hita teto amin'ny firenentsika hatramin'izay zany rehefa manahirana eo amin'ny lafiny politika hita foana izany enjehina, mety hoe manao incitation à la révolte ohatra ny itenenako an'i Rossy, manao pétition araka ny tenao, mouvement lakolosinao zany ohatra ny incitation à la rébellion dia efa mety hoe enjehako any amin'ny fitsarana foana Rossy raha za mpitondra fanjakana. Izany hoe tsy halabriana fanenjehana foana ianao izany. zany de tsy matahotra an'izay ve ianao? De mba natery vary aho rehefa any am-ponja e, ireo zakan'ireo zaka. Voasary ny fiteny. Ay, voasary, mba natery voasary aho fa antsika be dia be reto mba mifandimby isan-trano. Dia mba manatitra ho an'i Rossy eny fa tsy tsika mahazaka. Zany hoe tsy matahotra an'izany Rossy? Ah, tsy matahotra. Fa ny namako fotsiny na ny fianakaviako no mampalahelo ahy raha misy an'izany. Fa raha ilaina izany ho an'ny firenena atao izany fa tsy olana e. Tsy olana izany, tsika tsy matahotra an'izany. Fa tsy any ny resaka hoa. Tsy i Rossy ny resaka eto fa tsy mety izao zavatra izao. Malaise généralisé no itondrana fanjakana fa tsisy enthousiasme populaire. Io olona io zany rehefa tonga, rehefa tonga le any tokony hifaly ny olona de manana an'to zay, io am'zay aho fa hiasa, mandeha am'zay ny orinasako, tonga le fitondrana vaovao, milay kosa izy zany, tonga ny fety de miara manao fety, tonga ny, za aloha de efa miteny aminareo aho, za 26 juin tsy ho eto aho, ary tsy hanao aho. Tsy hanao fety aho. Ohatrany hafahafa izany fety 26 juin tsisy an'i Rossy eo Mahamasina izany. Ho any andafy aho za nisy amerikana tonga omaly aho nanafatra anay hanao tournée dia mifanindry amin'ny fetim-pirenena tsy ho eto aho za any. Afaka zany amin'iny n'inon'inona zavatra mitranga ao. Fa le enthousiasme populaire hoe rehefa tonga dia miaraka dia hay efa alefa amizay ny zavatra mitranga tsy zany. Ny olona mba manan-karena mampanampy anay eto ambany tanàna eto ohatran'ny Papasolo tsy afaka miasa fa merdenao contrôle fiscal ato contrôle fiscal ary iza manoa an'izany tsy fantatro za hoa tsy manoana anaran'olona ary tsy manendrikendrika fa za hiaro an'i Papasolo fa tsy mety zany ry John Elite mba mpanampy ny boay kely ety mba faly ery misy boay kely lany misy mampitahotra Ah raha vao mihetsika eo nareo de zao, zany tsy fitondram-panjakana zany e, aza atao an'izany e. Grave be le fitenin'i Rossy hoe malaise généralisé no misy, dikan'izay zany tsy afaka mamorona an'le dynamique makamba fampandrosoana. Ianareo tsy mahita izay olona mifanena aminao tsy mba misy olona mampitsikotsika milay ra Rossy ah lany lah ataovy amizay rangah tsy zany, inona ity ty revy ty e, zany anie Zay mihitsy no dia fanontaniako an'i Rossy hoe amin'ny fo tsy miangatra amin'ny maha artiste anao mifanerasera amin'ny olona, ahoana no tena mba iainan'ny olona an'izao zava-misy eto amin'ny firenena izao e? Mandehana ianao mivoaka dia manontania izay ramatoa mifanena aminao voalohany ahoana ny fijerinao azy? Ah mahakivy izy ity, ah maharikoriko, inona ity revy ity, inona ity fandehany ity fa ahoana ihany izy ity Monsieur Rossy? Ohatry ny hafahafa, ny sasany moa manao ohatry ny hafahafa, ny sasany moa dia efa tena manozona mihitsy, izay tsy ho averiko eto satria lasa tsy personnel ho an'ny attaque aloha. Ny resaka tena mampalelo ahy eto amin'ny firenena raha vao miteny ny tsy mety. Dia personne pas personnaliser ny olona ianao, ianao no jereny fa tsy ny hevitra hoentinao. Ary izay no nahatonga an'ilay resaka za hiala. Fa raha ohatra izany kosa ny fomba fiasa, tsy hitako izay ho ataoko ao e! Fa izao an, be dia be nareo no tezitra amiko amin'izao tsika miteny izao. Naharay, za moa izany ara-dalàna foana ny ahy ny ataoko e. Rehefa fantatro hoe iza ny président ny assemblée dia ateriko any ity, fa ho an'ahy izany izao za mitovy amin'ny. Madame Christine Razanamahasoa eh, mbola président ve za sa tsia fa ny la ny lalàna na ny HCC no miteny an'izany dia mbola miandry aho. Christine Razanamahasoa omaly niteny hoe fa fantany anie io vokatra avy any amin'ny HCC io fa dia mety hoe mba formalité tsy maintsy atao angaha dia atao sa ahoana? Ka alao handeha amin'ny ara-dalàna rangahy eh, dia alao ho vakiana dia alao handeha amin'ny ara-dalàna fa rehefa resy amin'ny ara-dalàna tsy maninona. Fa le mi-humilier vehivavy hoa aza atao fa tsy mety e. Ny anay tao amin'ny Mapar, ny président-nay mihitsy no manao fa tsika hanaraka ny fitoviana lahy sy ny vavy, tsy maintsy misy candidat vehivavy be dia be ary mety voninahitra ho an'ny firenena mihitsy izany hoe nametraka vehivavy. Ho hitanao moa ny réaction an'ireo vehivavy rehetra ireo fa ireo nge za mino fa hanao ireo. Tsy ny avy amin'ny lakolosy fotsiny fa amin'ny vatatenany manokana. Ary miantso aho miteneno nareo indrindra fa nareo magistrat vavy rehetra rehetra ireo, sambany ve rangahy misy vehivavy Manam-pahaizana faran'ze zokiny diplôme ambony indrindra eto ange i Christine manana azy e, miala tsiny ahy. Mba tena tafapetraka teo amin'ny toerany, the right woman in the right place, de soloinao satria tsy mety aminao, tsy mety zany rangaha, za tsy d'accord amin'izany, ka izao. Be dia be nareo any tezitra amiko zany, za tsy miteny hoe manome courage Inona mahatezitra ny olona Ndrosy? Tena feno ny telephone-ko feno, za tsy manaiky an'izany, mijanona aho. Ah, hitezitra amin'ireo ianao saika hametra-pialana? Inona ity mametra-pialana ity? Dia ny mahafaly ahy dia faly aho zany fa henonareo zany le antsoantso. Misy namana mpanao gazety zay manao hoe matoa izy manao conférence de presse hozy ireo mpitondra ireo dia miantso vonjeo izy zay. Dia tena mea tamin'ny neno an'izay tamin'ny voalohany. Fa marina le izy, Ony Rambelo moa niteny an'izay, ny olon-dia. Matoa hozy mpitondra manao conférence de presse de miantso vonjeo izy zay. Na izy miantso vonjeo fa teren'ny communauté internationale izy, zany hoe vazaha zany mibaiko antsika. Ho antsika rehetra any an-trano any zany hoe misy vazaha mibaiko ny mpitondra antsika. Tereny, tsy mila an'ity de tsy mila an'ity de tsy mila an'ity fa raha tsy zany tsy mahazo vola. Mety zany koa anie ny mahazo an'le olona e, tokony ho ampiana izy hiala am'zany. Am'zao fotoana zao ny nosy les îles éparses resahana be dia be. Reo no nahatonga ahy niditra tao amin'ny parti socialiste frantsay. Mba hiresaka momba ny fireneko, zaho avy any Analalava, averiko foana zany. Nosy Lava zany misy taninay any Nosy Lava, za manana tany ao Nosy Lava. Dadako, mamako manana tany ao. Niady an'izany nalehako tao ary ny socialiste tsy nandà an'izany tamin'ny tany aminay aloha, fa ze fitrangany eto tsy fantatro. Dia rehefa tonga ato aho, io amin'izay ilay izy fa tokony hanomboka, tsy haiko izay position antsika Malagasy marina momba an'ireo. Ka miantso antsika Tamin'ny andro Ratsiraka ihany no tena nitakiana fa zao ohatrany tsy dia. Ah, efa mba nisy intellectuel kosa aloha efa mba mipoitra e. Ah. Mahafinaritra ahy ireny ary tena diarako azy manokana. Atao izay mba hampanakarena an'ity nosintsika ity fa tsy lozantsika miady an-trano eto. Lozana miady an-trano. Ny ahy ny fanontaniako sady mamaraparana ny resaka tsika Rossy hoe hatraiza ny herijika na ny chance hozy ny teny vahiny mampahomby aleo mouvement lakolosy sy hoe hanarahan'ny olona anazy zany. Hoe arahantsika mahita eo fa za an nisy olona anankiray niteny hoe na ianao mpamosavy na ianao mpimasy fa izay zavatra noteneninao nitranga daholo fa ny problemanao dia lasa aloha loatra ianao monsieur Rossy. Tsy maninona hozy Gandhi zay ra, n'ayez pas peur d'etre en avance sur votre temps hozy Gandhi. Zay no tenin'ny olona. Ah, olona avy any Tuléar raha maheno ahy izy ah, heno tsara ity. Tsy maintsy haneno lakolosy io na haingana na hoe ary rehefa lakolosy ngeza be an'ny eglizy ny haneno eo zava-doza. Dia ny mbola ity carillon kely ity an-tanako ity, azonareo imehezana rehefa mandalo eny aminareo miaraka amin'ity lakolosy keliko ity. Raha mbola ity no maneno an, dia mbola misy fotoana hieritreretan'ilay olona izay manana problème handaminana an'io, halamino io. Na nareo ao amin'ny Mapar na nareo ao amin'ny fitondrana. Miresaha nareo de alamino io. Fa rehefa ny lakolosy komany be eny Andohalo sy eny tapon'ny Faravohitra rehetra iny no miara maneno hoe ho sahirana isika rehetra rehetra. Za tsy mirary an'izany. Mbola tsy tara loatra ve ny fiantsoana hoe alamino amin'izao fotoana izao Rossy? Tena ohatran'ny efa lasa lavitra manko tsika, be loatra na ny eo amin'ny assemblée eo raha ve mbola mety hoe azo alamina? Miala tsiny moa amin'ilay feo alina fa tena tsy tena en forme loatra io. Mbola tsy tara. Ny 13 mai mbola rahoviana moa ny 13 mai? 13 mai zany efa afaka fotoana fohy zany. Oay, ary ohatran'ny mitady tara. 7 plus. Dia rahoviana ny 26 juin? 26 juin dans un mba mois hiarahantsika manao fety sambatra. K'enao ary tsy entiko. Za tsy eto hoa. Za manao fampisehoana any Etats-Unis aho ko 26 fa tsy eto. Amin'ny talata ery ny 13 mai, efa akaiky kely zany. Loza amin'ny hay akaiky kely. Fa tsy eto koa ny 13 mai fa manao tournée Soamanay any hay moa talata tsy talata sabotsy aho manao any aiza moa tsy tadidiko eny e vazivazy rain-dalana fa Zany hoe mbola tsy tara fa mety mbola azo atao ny mandamina hozy ianao. Fa androany aho zany aloha mbola tsy miova ny hevitro fa tanan'ny teneniko moa za tsy zazakely a rehefa manao an'ireny aho misy antony. Tsy te ho responsable ny zava-doza hitranga eto aho. Rehefa tonga ny andro ka hisy zavatra azafady. Rehefa hisy zavatra mihoatra ny mety, za tsy te ho responsable, io indray ry Rossy. Misy olona manomboka mandefa virus any ambony any mampitahotra mpitondra hoa. Nareo aza manaiky lalaovina jiolahimboto. Miteny aho eto ry Bera, ry Bera ety ambany tanàna, ry Razily. Petraha nareo tsara. Aza mandainga, aza mandeha mitsao rehetra rehetra any maka vola any fa hisy an'izao, hisy an'izao, lainga izany, tsisy n'inona. Fa ny fantatro fotsiny amin'izao fotoana izao mifanantona ireo association rehetra ety, efa tonga tany an-trano ireo omaly, karazany nandrahona ahy mihitsy. Tsy mety zany, ino ty ataon'i laty, ataovy taratasy hoa de ndana am titre avy eo de teneno e. Za man za manana an'ireo mandray an'ireo fikambanana ety atao tsy hoe ambany tanàna fa sao dia tsy tian-dry zareo fa aleo ambalam-bahoaka vahiny ato anatin'ny fandaharana rahampitso. Ambany tanàna ihany koa izy daholo zany e. Ilay ambany tanàna ohatran'ny hoe Rabeson zany ohatran'ny hoe manambany. Diso zany, io hoa tompoko vavy Nadine no niteniteny foana tamin'io, paix à son âme. Madame Nadine niteniteny foana tamin'io a. Fa hoe aza atao an'izany intsony ambany tanàna fa manana le ambany tanàna ny ville basse ny dikany, de ny la haute ville, haute, ambony zareo. Misy tranon-drazanay zao eny amin'ny la haute ville, de za ve zany haute? Enao zany zao ny ambany tanàna sa ambony tanàna? Za ambony, tsy ambony tsy ambany, ohatran'ny lohalika ny tanàna zany. Lohalika alika. Ka le ambany, basse ville. Ary any La Réunion, any Guadeloupe, de zay koa ny fiantsony, basse terre ny fiantso azy. Ka iny tsy manana complexe am'zany tsika, mety zany. Ka ivory ry zareo a am'izao tsika miteny zao, misy fivoriana any. Alao izy aloha hiteniny ao am-pony mba tsy ho teniko za rery, satria tena convaincu le olo ao amin'ny fanjakana rehefa miteny fa za io miteny io. Aleo hiteny io ahitany azy, fa tsy zany no tokony izy. Tokony rehefa miteny a de inoany fa tsy milamina ny olona, malahelo ny olona rehefa miteny, malahelo ny olona. Maly mbola ny telefona ty, secret ty teneniko anareo, telefona ny monsieur Rasoarao nataon'ny présidence. Tonton ah, za olona farany tiany ah, za namany mbola tia azy ary tsy manana problème aminy ah, tsy manana casserole, tsy miady amin'ny fanjakana. Teneno ah reto miaramila be de be reto fa aleo ny olona hiditra, fa tsisy za migarantir anao fa raha mitabataba reo, za mihitsy ny be de ndreo, fa tsy mitondra olo zany ah, tsy mitondra olo zany zay. Fa raha mitondra zay, manao publicité any amin'ny Free FM ma isaky ny ana, any amin'ny radio libre rehetra reo, any amin'ny tsy haiko, any amin'ny RNM, azo itenenana hoe tongava isika, alerte général, misy zavatra tsy mety, de tongava ery. Zany miantso olona. Navaliny a de eny e, nieno ahy izy zany raha tena marina, fa tsy tena namaly izy fa nieno izy, nieno izy. Zany hoe tsy afa-nanoatra izy matoa zany. Nieno ahy izy kosa aloha, de nieno am-panajana izy, eny e, voaray ozy. De napita hafatra izy a, fa le hafatra tsy ho anahy fa ho an'olona par personne interposée. Ka zao a, za namana isany mbola mamerina aminareo a, alamino ny resaka rehetrarehetra, dia aleo andeha amizay le raharaham-pirenena. Fa za mbola hanohy a mpaneno lakolosy, nangataka audience amin'ny Didier Ratsiraka io, antany hevitry ny olo-dehibe, angataka amin'ny any amin'ny pasteur Lala Rasendra Hasina, any amin'ny monseigneur, any amin'ny anglikana, mangataka audience aminareo rehetra mba hiresaka aminareo fa tsy mety zao. Ary any amin'ny ambasady miandry ny taratasy avy any amin'ny mapara hoentiko any, satria zareo nanoratra azy mba hifampizarana ny asa, mba mandeha koa ny asa atsy amin'ny assemblée, fa tsy hanao aniny ianao a. Ary misy samy manana stratégie moa, satria antoko. Ary averiko farany eto ho anareo namana, antoko izany mapary zany, ary be de be ny ao. Vondron'antoko. Vondron'antoko izany. Ampio ny olona ao anatin'ny vondron'antokonareo, fa zavela hiady rery izy, satria tsy anazy rery ny zavatra io, fa ampio izy. Efa henoko misy fivoriambe zany zao. Ohatrany hoe miandry ny andry matoa Andry Rajoelina koa nge mbola tsy eto Antananarivo e, zay koa ny resaka henoko e. Tsy za aloha, tsy za kosa aloha contre isaky mihetsika de Rajoelina, Rajoelina. Izy koa efa mba be ny nataony teto amin'ny firenena, ary raha vao miteny eo izy de ozy hoe io ndray efa. Eka, biby tsy manan-doha tsisy mitarika ka. Ka le izy tsy biby fa olona misy atidoha daholo. Eny ary, misaotra betsaka Rossy nitondra an'izay resaka izay teto amin'ny Free FM. Ia, misaotra anao, ary mankahery ny émission rehetrarehetra zay miresaka ny raharaham-pirenena, mirary filaminana, ary mba mirary koa mba ho hiadam-pinaritra reto service d'ordre reto, fa tsy ho consigné, tsisy ininona zany io, fa tsy ohatran'ny tany miady feno gendarme. Nanao fananina moa maly, nandeha tongotra nankany amin'ny assemblée, de za rery nandeha nakeny, de rehefa mivoaka de nandeha tongotra nakeny amin'ny Hilton namonjy ny fivorian-dRaholdina, za rery. Nisy mpadongadonga zay nanaraka niala teo. Ka ianao ary zany nisy nanaraka ko. Tongatonga kely zany izy niala teo mandra-pahatonga tany, de isaky ny mandalo an'le maramila de miteny amin-jareo a, tsisy ininy zany, za tsy nandeha. Fa maro a tena. De nandalo tao amin'ny toby any araba namako ny colonel Florence, zay tena olona miasa sy mahavita be, manome voninahitra mon colonel: "Soyez rassuré, on mange pas de ce pain là, tsisy Rossy mihitsy ny hitarika olona zany." Amin'ny lalan-dratsy. Fa ny eny Antsonjombe dia hitarika hanao fety, fety Amin'ny 25 mey io. Ah, ary ny mama rehetra nomena voninahitra, malahelo an'le mamanay ako. Ah, malahelo an'le mama Christine, tsy hoe ho an'i Christine fa idiram-bola io ah, fa tsy mety inona idiram-bola. Eny Ho an'ny reny rehetra, courage daholo nareo ah, fa ny reny anankiray voakitika, marary ny fonareo. Fa raha tsy miteny koa nareo dia nareo reny rehetra rehetra ireo tsisy fotony eto amin'ity tanàna ity. Fa ny firenena ny fototry ny firenena dia reny ny fototeny fi renena reny mama. Aza atao an'izao ny vehivavy fa tsy mety. Misaotra tompoko. Mankasitraka Rossy nitondra an'izay resaka izay. Misaotra betsaka an'i Rossy tsika na Rahasimanana Paul Bert solombavambahoaka tany ao amin'ny boriboritany eto amin'ny boriboritany fahefatra.